nahay politika e, ary vao teo vao ohatran'ny hoe nianatra izany aho, ary angambany hoe ny maha samy hafa antsika kely fotsiny an, vaovao angambany amin'ilay lafiny politika fa vetivety dia miditra ihany ilay izy, dia ary tsika manana filoha maranitra ary tena mahay mitondra ary mi-orienter an, dia tena nety tsara ilay izy izany. Ary nalefa tsikelikely teo ary ny tenin'ny filoha tamin'ireny dia izao hoe. Isika dia on fait le dos rond satria tsy mety ny miady frontalement amin'iza na iza surtout amina ny olona détenteur ny pouvoir public. Tsika tsy miady amin'iza na iza. Ny olona miteny hoe manohana dia aleo izy hanohana fa itsika dia manana ny antsika ary tsika dia miteny raha manohana ny olona dia aleo izy hanohana. Zay foana ny position ny filohan'ny Repoblika.